Ary avana malala rehetra amin'ny tompo ampitombona aminareo mandrakarivany ny fahasoavana mampiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo lohan'ny fiangonana miarabantsika mpianakavy finoana rehetra indray amin'izao alahady 14 volana jona izao fotoana izay banjina antsika hatrany loha hevitra hoe miavana ao amin'ny tompo amin'izao alahady izao dia fitondranam-bavaka manokana ny sekoly FJKM fa ho an'ny FJKM Ivany firaisana manokana fotoam-bokatra izao miomana eona amin'Andriamanitra reo ny Salamo 7:20 ny vakiantsika andininy voalohany hatramin'ny fahefatra ary orin'izay dia nira 700 ny andininy voalohany sy ny andininy fahefatra andeha ry havana hiara-hitsangana isika vakiana ny Salamo amin'ny anaran'ny tompo manao hoe miraha firam-baovao an Jehova fa efa nanao fahagagana izy ny tanany ankavanana sy ny sandriny masina no nahavitany famonjena Jehova efa nampahafantatra ny famonjena teo masiny jentilisa no nanehoany ny fahamarinany efa nahatsiary ny famondram-pony sy ny fahamarinany tamin'ny tanànak'Israely izy efa nahita ny famondren'Andriamanitsika amin'ny vazatany rehetra miobio an Jehova ary tany rehetra velomy ny oby ka mira amen ataontsika ny hira voalahatra andeha ry havana hiara ivavaka isika isaonanay ny anaranao ny Andriamanitra rainay eo amin'ny fitantananao sy ny fivimbinanao nay tsirairay avy tsapanay ary tsaroanay ny fahasoavanao no mbola mato izao anay dia raha laza voninahitra ny eo anao Andriamanitra hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay reto ary ny mpianakavy ny finoana amin'izao andro voalohany amin'ny herinandro izao te aona aminao izay Andriamanitra te hanovoery avy aminao izay aoka rehefa fanaraka amin'ny sitraponao ny etaetanay ary raha mbola miombona amin'izao fanompony izao izahay mianta aminao mamindrafo aminay mamelany elokay manoloana ny fahadisoanay manoloana ny fahadalanay manoloana izay nandikanay mididinao tompo miavana amin'Andriamanitra ianao miodina mandrakariva izahay mandao anao ary tsy mevitra izany fihavanana izany diso taminao izay ry tompo mamindrafo aminay ary mamelany elokay indreto izay manatona anao amin'ny fanetretena ary afeny ny tavanao ny fahalemenay raisinay amin'ny finoana amin'ny fanantenana ny famelan-keloka atolotra ao Andriamanitra ho anay tsirairay avy ary manavao amin'ny fanoloran-tenanao aminao izay amin'izao sisy izao manolo tenanao Andriamanitra amin'izao sisy izao tsy hanota intsony raisy tompo izay sy ny fahadisoanay mba ho marina eo anatrehanao ataovy mendrika anao amin'ny zavatra rehetra izay
atrefeno ary tompo ty fanompona tanterana ity ho voninahitry ny naranao amin'ny anaran' Jesosy Kristy tomponay no anononanay ny vavakay amen. Ry havana malala, tonga eo amin'ny fotoana ho an'ny ankizy sy ny tanora isika. Ny hira fahasivy amin'ny 770 no ataontsika andininy voalohany ihany dia androso eto ny tompon'anjara hitondra izany fotoana ho an'ny ankizy izany. Ndao ary. Faly miarabantsika rehetra indray na tratra izao fotoana izay atokana ho an'ny ankizy sy tanora izao. Mialohan'ny anatanterana izany dia ndeha hiara hivavaka isika. Tompo, misaotra anao izahay fa nomenao indray izao fotoana izao mba hahafahanay zandrinao handray ny hafatra avy amin'ny teninao indray. Dia mitenena Tompo araka ny fombanao fa vonina iainanao mandrakariva izahay zandrikelinao. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay akantsika fampianarana fohy androany dia ny ohabolana 7:5. Ohabolana 7:5. Rehefa hita dia ndeha ho vakitsika miaraka amin'ny anaran'i Jesosy. Ny endry andova voninahitra, fahaenatra kosa no anjaran'ny adala. Amen. Tantara ray avy hatrany no entintsika handraisana lesona. Rehefa hitany dadabe fa efa tena osy izy dia niantso ireto zavikeliny anankiroa izy izay marihana fa kamboty izy ireo ary dia dadabe no nitaiza sy nalehibe azy. Hoy dadabe tamin'izy ireo, tsy fantatro rakizy ny ora sy fotoana afatesako, tsy mba manana lova be dehibe apetraka aminareo aho, fa ny mba hanapiako ny fampianarana izay efa nitovozinareo dia tsy sasatra aho ny mananatra sy manafatrafatra anareo. Na inona ataonareo dia azony mandrakariva ny fahendrena, fa ny endry andova voninahitra, fahenatra kosa no anjaran'ny adala. Maty ary dadabe, efa lehibe koa ireto zavikely ary dia samy niatrika ny fiainana. Ilay zokiny tsy nihevitra fa tsy ny hoe anao izay fomba rehetra nanako vola fa rehefa manam-bola dia haiko avokoa ny zavatra rehetra. Ilay zandriny kosa dia namerimberina tao an-tsainy ilay afatra dadabe hoe ny endry andova voninahitra, fahenatra kosa no anjaran'ny adala. Tapa-kevitra ary ilay zandriny fa andeha hitady izay fomba rehetra azona izany fahendrena izany ary hokatsahana avokoa izay mety ho fampianarana azona izany fahendrena izany. Tsarony fa tamin'izy ny andra sekoly alahady dia nampianarin'ny mpampianatra fa avy amin'Andriamanitra ny fahendrena. Dia nivavaka izy nangataka tamin'Andriamanitra mba hanana fahendrena isan'andro ary dia nitombo hatrany ny fahalalana. Tataoriana kely dia nahita asa izy, najainy fatratra ny asany, nakatoavy ny mpampiasa azy. Tamin'ireny rehetra ireny dia nahatsiaro afa-po sy fifaliana izay rehetra ny fanerasera taminy ary dia toa lasa modely tamin'ny mpiara-miasa sy ny mpiara-monina izay nisy azy izy. Fa ilay zokiny kosa tsy misy afa-tsy ny
ny azona vola foana ny tao an-tsainy ary dia nataony avokoa na dia asa ratsy aza. Tsy afaka ny fidiny tsara intsony izy kanefa ny atao rehetra dia tsy maintsy misy farany avokoa ka dia tany am-ponja no ny hafarany. Avelantsika eo ny tantara fa inona no lesina azo tsoahana amin'izany. Andeha averintsika aloha ilay tenin'Andriamanitra teo. Ny endry andova voninahitra fa henatra kosa no anjarany adala. Ny fahendrena dia avy amin'Andriamanitra ary tsara indrindra ny ataon'ny olona hoe endry toy izay adala na maditra. Aleo ataon'ny olona hoe mpiasa be votinanatra toy izay ataon'ny olona hoe jiolaam-boty na jiovavy. Aleo ataon'ny olona hoe olona tsara toy izay olon-dratsy sy ny sisa izay tsy voatanisa itsika eto avokoa. Ny kristianina dia mpanara-dian'i Kristy manohy ny asa izay nataony tetehantany. Asa tsara avokoa sady feno fahendrena no nataon'ny tompontsika tetỳ ambonin'ny tany. Ko maninona moa raha andeha toy izantsika rehetra izany satria ny endry andova voninahitra fa henatra kosa no anjarany adala. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Andeha hiaraka iombom-bavaka isika. Raha io misaotra anao no ny teninao izay nomenao indray tamin'ity anio ity, mampianatra na indrindra ny amin'ny fahendrena. Ataovy ity fahendrena izay ry Tompo ary tsy ho ty ihany fa hay ampiatra izany eo amin'ny fiainanay sy ny andavanandronay rehetra. Dia misaotra indrindra Jesosy. Amen. Ravana malala tonga eo amin'ny famakina ny tenin'Andriamanitra isika izao. Ndao ny raha 100 ny andininy voalohany ihany no ataontsika dia ho avy eto ireo mpanompon'Andriamanitra. Amaky ny teny ivavaka sy fandimby amaky ny teny eo amin'ny soratra masina. Tonga eo amin'ny fotoana andrenesana ny tenin'Andriamanitra isika ry havana. Ny vakiteny ny soratra masina izay ifampizarantsika dia ao amin'ny Levitikosy 7:20, ny andininy 9 ka janona hatramin'ny 12. Ny filazantsara araka ny Marka 7, ny andininy 17 ka janona hatramin'ny 15. Ny epistily ho an'ny Filipianina 2, andininy 1 ka janona hatramin'ny 4. Mialohan'ny andrenesantsika ny vakiteny misesy dia andeha mbola iombana amin'ny vavaka isika. Ry Andriamanitra rainay tsara indrindra, mbola velom-pisaorana anao izahay fa mbola nomenao fotoana indray andrenesana ny teninao. Ny teninao tokoa mantsy Tompo no fanilo ny tongotray sady fanazavana ny lalanay. Koa mangataka ny fanahinao masina izahay, hiasa manan-kery amin'ny mpanomponao izay amaky ny soratra masina, ianao ampahiratra ny mason'izy ireo. Mangataka aminao koa izahay mba hiasan'ny fanahinao masina, ny mpanomponao izay hitondra ny hafatrao, mba ho tena ny sitraponao tokoa no voambara aminay vahoakanao. Ary ny vahoakanao izay mangetaeta ny teninao, dia aoka mba ho mpiaino mpankatoa fa tsy ho mpiaino mpanadino. Dia mbola amin'ny anaranao Jesosy no angatahanay izany vavaka izany. Amen.
Amin'ny anaran'i Jesosy, aza mandehandeha manaratsy eo amin'ny firenenao, aza mitsangana andatsaka ny ranony namanao, izao no Jehova. Aza mankahala ny rahalainao amin'ny fonao, mananara dia mananara ny namanao, mba tsy ahazahoanao eloka noho ny aminy. Aza mamaly ratsy na manao lolopo amin'izay iray firenena aminao, fa tiava ny namanao tahaka ny tenanao, izao no Jehova. Ny nampianaran'i Jesosy ny mpianany hanetry tena sy hifankatia. Ary tonga tao Kapernaoma izy, ary rehefa mitao an-trano Jesosy, dia nanontany ny mpianany hoe inona ny adianareo hevitra teny an-dalana? Fa tsy nahateny izy, satria efa niady hevitra teny an-dalana izy ny amin'izay lehibe indrindra. Ary rehefa tafapetraka Jesosy, dia niantso ny 12 lahy izy ka nanao taminy hoe, raha misy teo voalohany dia atao farany amin'izy rehetra sy mpanompon'izy rehetra izy. Ary nandray zaza izy ka nametraka azy teo afovoany. Ary raha notrotrony ilay zaza, dia hoy izy tamin'ny mpianany, nazovy no mandray zaza iray tahaka tony amin'ny anarako, dia mandray ahy. Ary nazovy no mandray ahy, dia tsy mandray ahy fa izay naniraka ahy. Ary hoy Jaona tamin'ny mpampianatra, nahita olona anankiray namoaka demoni tamin'ny anaranao zahay, ka norarahanay izy satria tsy nanaraka antsika. Fa hoy Jesosy, aiza mandrara azy, fa tsy misy olona izay anao asa lehibe amin'ny anarako ka ateny ratsy avetivety. Fa izay tsy manohitra antsika dia momba antsika. Fa na iza ny manome anareo rano eran'ny kapoaka ao sotroanareo, satria any Kristy ianareo, dia lazaiko aminareo marina tokoa fa tsy ho very ny valim-pitiany. Ary na iza no mahatafotoana iray aza amin'ireo madinika mino ahy ireo, dia tsara ho azy raha natonana vato lehibe fikisoam-bary ny vozony, ka tsipy ao anaty ranomasina izy. Ary raha ny tananao no manafotoana anao, tapao izy. Fa tsara ho anao ny hiditra kilemaina any amin'ny fiainana noho ny manana tanana roa nefa riny any amin'ny elo, dia any amin'ny afo tsy azo vonoina. Any ny kakana tsy mba maty, ary ny afo tsy vonoina. Ary raha ny tongotrao no manafotoana anao, tapao izy. Fa tsara ho anao ny hiditra mandringa any amin'ny fiainana noho ny manana tongotra roa nefa arina any amin'ny elo. Any amin'ny afo tsy azo vonoina, any ny kakana tsy maty, ary ny afo tsy ho vonoina. Ary raha ny masonao no manafotoana anao, esory hiala izy. Fa tsara ho anao ny hiditra tokamaso any amin'ny fanjakan'Andriamanitra noho ny manana maso roa nefa arina any amin'ny elo. Any ny kakana tsy maty, ary ny afo tsy azo vonoina, fa samy ho voasira amin'ny afo izy rehetra. Fa ny fanatitra rehetra samy ho voasira amin'ny fanasina. Tsara ny sira, fa raha tonga matsatso izy, inona no entinareo mampody ny tsirony? Aoka hisy sira ao anatinareo, ka mihavana tsara ianareo. Hanatra famporisika ny Filipianina hitondra tena tsara sy hanetry tena tahaka an'i Jesosy Kristy. Koa raha misy famporisiana ao amin'i Kristy, raha misy fampiononana amin'ny fitiavana, raha misy firaisana amin'ny fanahy, raha misy famindra-po sy fiantrana, dia antanterao ny fifaliako mba hiraisanareo saina, miray fitiavana, miray fo, miray hevitra, tsy manao na inona amin'ny fifampandaniana na manandry tena foana, fa amin'ny fanetretena dia aoka samy hanao ny namany ho mihoatra noho ny tenany. Aza samy mihevitra ny azy ihany, fa samy ny an'ny namany koa. Ray masonao,
manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Tonga eo amin'ny fotoana izay andrenesana ny afatry ny tenin'Andriamanitra sika izao. Andeha hiara-tsangana isika ny raha 100 no ataontsika. Andininy 5 dia ho ambara amintsika ny afatry ny tenin'Andriamanitra. Nao ary. Jesus io papianacciai, mamina ni teninao, tomisa ai mapapaisanan, akatuni didina. Ravana malala tonga eo amin'ny fandrenesana ny afatry ny tenin'Andriamanitra isika. Alohan'ny zavatra rehetra andeha hivavaka isika. Ry Andriamanitra rainay eo, andre ny afatry ny teninao izay. Ny fanahy masina ane, hiasa manan-kery ety am-ponay, ahitanay ny zavatsoa hoentin'ny teninao. Mitenena aminay ary tompo tahaka ny fombanao, fa voninkaino anao izay mpanomponao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Petraka ny fiangonana. Ary avana malala, mihavana amin'Andriamanitra. Izay etrany no aloha hevitra izay mpanjiny ny fiangonana amin'ity anio ity. Ndao ny Levitikosy toko 7:10 no raisitsika izao. Efa nazava tsara ny namakiny ireo mpanompon'Andriamanitra azy teo ireo, tsy averintsika intsony izany. Ny Levitikosy toko 7:10 manomboka eo amin'ny andininy 9:40 hatramin'ny 9:20. Ravana malala, amin'ity indray maka ity dia ny fitondrantena hiazonana ny fihavanana. Ny fitondrantena hiazonana ny fihavanana. Tsarovy tsara ravana malala, Andriamanitra efa nanambatra fihavanana tamintsika tsirairay avy. Efa nanambatra fihavanana Andriamanitra. Azy zavatra andrasany dia izao, ny mba hihavanantsika samy olombelona. Ary za manokana dia tena resy lahatra ny amin'ity fihavanana ity, fa isika malagasy endry amin'ilay hoe aleo veritsika alakalam-bola toy izay veritsika arakala-pihavanana. Dia atao manaraka an'izay avokoa ny fitondrantena. Misy zavatra mitranga ny fihavanana ny tandrovana. Na hitondra faty antoka ho anao aza, tsy mampaninina izany. Aleo ny fihavanana no arovana. Eto izany izao amin'ireto andin-tsotra masina ireto, dia misy fitondrantena hiarovana an'izany fihavanana izany. Voalohany, ny fanaratsiana. Eo amin'ny andininy 9:40 dia izao ny voasoratra eo. Aza mandehandeha manaratsy eo amin'ny firenenao. Io fanaratsiana io izany dia tena rarany ny fitondrantena ny fihavanana. Raha hitondra, raha hiazona, raha hevitra n'ilay fihavanana ianao, akombony ny vava ny faharatsiana. Ary aza mandehandeha manaparitaka an'izany fanaratsiana izany. Tadio tsara ny olona amin'izao. Mety ny ataonao, hitany ny anaratsiana anao. Maika moa fa tsy mety. Dia voamia, ataony atsikofony ary ambany ary ianao. Eto ny tenin'Andriamanitra dia manitsy mitaona antsika arovy ny fihavanana. Tandrovo tsara ny fihavanana, ka mba azahoana miazona izany dia izao, aza mandehandeha manaratsy eo amin'ny tanànanao, eo amin'ny fiangonana misy anao, eo amin'ny fianakavianao. Satria izany rehetrarehetra izany setra mety hitsangana io fanaratsiana io avokoa. Ao amin'ny ankohona, mety ny atao
dia misy mitsikera foana jereto ty ataonao raha natao an'izao ito zao a dia mba nanao an'izao dia mandeha indray any amin'ny fiarahamonina ohatra ny tsy dia manao zalareo a tokony izao tokony itsy tokony ity dia tsy vita an'izay fa haratsiny zao ange io e angoniny avokoa ireo atsanga tsy hamanorana rehetra ry havana malala raha te hiazona ny fihavanana ianao aza manaratsy aza mandehandeha manalandro manaratsy fa izao andao indray mba hankasitraka hankasitrao zay hitanao hankasitrao zay vitan'ny olona amin'ny fanompona meteza mankasitraka amin'izay zavatra asa tao meteza mba hankasitraka indray andao a hialana ny fanaratsiana zay raha teo a no lazay ny soratra masina aza mandehandeha manaratsy amin'ny fiteny hebreo izy io a dia tsotra raha ohatra ka atao arabaky teny dia hoe tsy andehandeha hanaratsy mihitsy ianao eo amin'ny firenena fa noho izay zavatra izay moa no nahatonga azy miendrika didy ihany koa aza mandehandeha manaratsy tandrea mary a raha tena hiazona ny fihavanana ianao raha tena hitahiry zany fihavanana zany efa miavana avy anareo tsara indrindra zany aza mifanaratsy intsony ianao tsy manaratsy ny hafa ary izy koa tsy hanaratsy ianao za tsy hanaratsy ianao ianao koa tsy manaratsy zay mba kely vitako eto ankasitrahanao zay mba vitanao koa ankasitrahako raha izany no izy dia hitoy hatrany hitambatra hatrany ary hiamafy hatrany ny fihavanana raha izay ny zavatra faharoa ry havana malala misy zavatra fanampiny ny amin'ilay hoe hiazonana ny fihavanana eo amin'ny andininy 17 dia ny hoe aza mankahala ny rahalanao ny fankahalana zany dia zavatra hialana ihany koa raha ohatra ka hiazona ny fihavanana sika io andininy 17 io dia mifampitoy sy manamafy anio amin'ny andininy 19 io manao hoe fatiava ny namanao tahaka ny tenanao zany hoe soloina fitiavana ny fankahalana soloina fitiavana ny fankahalana ary ombeny tato atreto amin'izay fampianarana ny lalovantsika dia izao io fitiavan'io no fototry ny fihavanana ka raha fototry ny fihavanana aza soloina fankahalana intsony fa zay tombony eto amin'ity andininy ity raha afaka malala dia izao hoe tiava ny namanao tahaka ny tenanao eto zany zao arabaky teny tia tena be daholo sika rehetra za tia ny tenako ianao tia ny tenanao sy ny sisa fa izao zay tariny soratra masina dia izao tahaka izay hitiavako ny tenako noka mba hitiavana ny namana io ianao tia teny io ataovy mitovy amin'izany koa ny fitiavanao ny namanao tamin'ilay pistily vakina tamintsika teo azy dia mariany mihitsy atao mihoatra noho ny tenanao ny hitiavanao ny namanao ny rahalanao io zany raha ohatra ka hitahiry ny fihavanana sika hamafisina aloha lay fitiavana zay fototry ny fihavanana tena ala viry mihitsy ny fankahalana ny fitiavanamana ataovy mihoatra noho ny tenanao fa raha vitanao zany dia mpiavana mandrakariva ny olona rehetra hiavana mandrakariva isika ary hitoetra mandrakizay ny fihavanana mba fantatrao moa ny antony mahatonga ny fihavanana rava tia kely ny olona tia tena ny olona ary misosoko ao ambadik'izay ny fankahalana dia tsy tonga mihitsy amin'ilay fitiavana mihoatra noho ny tena zay heverana ny hafa andramo ane andramo amin'izao fotoana zay malatsaka ankaterena ny firenena izao ny fiangonana koa ao anatin'izany misy fiatraikana ny fiainam-piangonana mantsy zany ka raha zao ny fiainam-piangonana zao ny fiainam-pirenena mbola hovolena fankahalana indray hoaiza ny hafarantsika tsarovy tsara ny fiangonana no fitaratra ny fiangonana no modely
ny filazantsara nyvakina teo dia mazava tsara raha ny fanasina ny tonga matsatso inona indray no asira azy isika zany a no antoko ny fihavanana fitiavana fa tsy fankalana ary dia ataovy mihoatra noho ny tenanao a ny namanao andao fitenitsika zay zavatra natolotra anao tamin'ny tean'io ty misy fitondrantena iazonana ny fihavanana miendrika didy izy io a miendrika didy izy io ary ny tena marina aza io a lay nataon'i Jesosy hoe ny tolo manao hoe tiava ny namanao fa za kosa manao hoe tiava na dia ny fahavalonao atao mihoatra noho izany dia ndao ary aho meko anao amin'izay ny famitiana azonina ny fihavanana ka raha vonina iazona an'izany ianao ialao ny fanaratsiana aza manaratsy aza mandany andro mandehandeha manaratsy eo amin'ny firenenao amin'izay setra misy anao mety eo amin'ny fianakaviana satria misy mahavita an'izany koa anie mitety ny havana izy manaratsy andranina eo fiarahamonina aza miditra amin'izany tena fotsy varavarana mihitsy mandehandeha manaratsy ny namana tsy mety zany mitety sampana mitety pino manaratsy andranina na manaratsy andranina raha iazona ny fihavanana ianao ialao zany ary tsy vitan'izay ihany tsy vitan'izay ihany ialao ny fankalana alao ny fitiavana no ahazo laka ka io fitiavana mahazo laka io a ataovy mihoatra no zay itiavanao ny tenanao a ny heveranao a ny namanao zay manan-tsofina ento miaino aokizy aino zay lazay mifanahy amin'ny fiangonana ivavaka isika riavany ry Andriamanitra rainay io faly misaotranao zay tamin'izay nahazaonay a nandre ny afatry ny teninao misaotra ny amin'izay taridalana toromarika ny amin'izay iazonanay ny fihavanana mero temponay tompo ny hevitra mandrakarivo zany fihavanana zany ka mba tsy hanananay fotoana ny andehandehana ratsy tsy hanananay fotoana heverana manokana sy hitarian-dalina ho amin'ny faharatsiana ampianaro izay hankasitraka ampianaro izay hankamamy ampianaro izay hankatoa izay rehetra vita ary tsy izany ihany ampitomero temponay ny fo maimity na dia ny fahavalonay aza ary aoka re tompo mba ho lavitra anay ny fankahalana ka mba hevitra mandrakariva ny fihavanana ao aminao Andriamanitra jareo ny tsiraray isam-batan'olona ny amin'izay tena mba ahaiza ny hevitra tokoa ny fihavanana ao aminao Andriamanitra tompo zay manana ady ataovy mitambatra ny fifandraisany ataovy mitambatra indray ny fihavanana tahaka izay fa nanambaranao ny fihavanana tamin'ny lanitra sy ny tany no irinay koa heveranao izy reny jereo tompo ireo mpanomponao izay manana olana amina fihavanana ianao andamina sy andrindra ny zavatra rehetra jereo nisa tokantrano jereo nisa mpianakaviana tsy vitsy ny olana mikasika ny fihavanana amin'ireny sehatra ireny tsy injovy ny mpanomponao jereo ny fiangonana reo rafitra ho aminy mba samy ahay hitandro fatratra izany fihavanana izany mba hay ankasitraka hay ankatoa hay ankamamy zay rehetra mipoitra ianao Andriamanitra mihitsy no hiasa ahatanteraka izany mivavaka ho an'ny sekoly izahay fantatrao tsara no manjono sekoly FJKM ary tsy ny sekoly FJKM ihany ny sekoly rehetra mihitsy ny setry ny fanabiazana amin'izao tranga misy eto amin'ny firenena izao tsy azo hidirana akory ny sekoly ary na misy aza ny miditra to vitsivitsy ihany mbola tsy fantatra izay hafaran'ny taom-pianarana amin'ity taona ity jereo tompo ny sekoly fa ny zaza-biazana amin'izy ireny no avy ny fiangonana no avy ny firenena ka mba tsy njovy manokana Andriamanitra vavako nyity firenena misy anay ty izay fantatrao tsara ny valana retina miatra eto amin'ny firenena zay to tsy mitsaha mitombo ny isan'ireo olona mitondra zany
valanaretina izany. Andriamanitro, jereo hoe ny vahoaka malagasy, jereo ny sambatan'olona, jereo ny saparitra, ampahirezo ireo mpitondra ara-panjakana, ary dia mba toany ampitomboy ny finoan'ireo mpisetra ara-pahasalamana azahoany miatrika izany adidy lehibe izany. Eno ny vavak'Andriamanitra o kavalio, fa amin'ny anaranao Jesosy Kristy tomponay no hanononanay izany. Mivavaka manokana izay ho an'ny FJKM Ivandry Firaisana, fantatrao tsara ny tetika asan'ny fiangonana fanorenana ankany amin'izao fetim-bokatra izao. Ianao anetsiketsika ny kristianina tsirairay, ahatsiarovana izay didy sy andraikitra manoloana izany asa goavana izany. Andriamanitra ô, ianao no aoka hiasa hatanteraka ny zavatra rehetra. Izay mahasoa anay Andriamanitra ampanampio araky ny habeny ny fahasoavanao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay no hanononana ny vavakay, ary ho fiombonanay farananay izany amin'ilay nampianarinao anay manao hoe: ho masinana ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, atao any ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny an-danitra. Mioana an'io ny anasaza ho anay, ary mamelana ny elokay tahaka ny mamelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ary avana malala, andeha hiara-hitsangana isika, anambara ny finoantsika ao anatren'Andriamanitra, indrindra tamin'izay nataony tamintsika. Ny fanekam-pinoana nikeanina no ataontsika, larana faharoa amin'izay fandarana eny am-pelantanantsika. Iarantsika manao izany amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: Isika mino an'Andriamanitra iray, Raitso mpanalanitra sy ny tany, ary ny zavatra rehetra na ny hita na ny tsy hita. Ary an Jesosy Kristy Tompo iray, zanak'ilay tokan'Andriamanitra, nateraky ny ray talohan'izao rehetra izao, ny mazava avy amin'ny mazava, Andriamanitra tokoa avy amin'Andriamanitra, nateraka fa tsy natao, miray amiray amin'ny zavatra rehetra, izy no nahaliana izao tontolo izao, noho ny antsika olombelona sady ho famonjenantsika, dia nidina avy tany an-danitra izy, ary natao ny fanahy masina nofo avy tamin'ny Maria Virjina, dia tonga olona izy. Nombona tamin'ny azy fijaliana fanavotana antsika, tamin'ny nanapahan'ny Ponty Pilato izy, maty izy ka nalevina, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, arak'izay voasoratra izy, niakatra ho any an-danitra izy, ary mipetraka eo an-taman'Andriamanitra iray, avy any indray amin'ny voninahitra, hitsara ny velona sy ny maty, ary mandrakizay ny fanjakana. Isika mino ny fanahy masina, tompo sady mpanome aina, izay avy amin'ny Ray sy ny Zanaka, ka hitsaorana sy ankalazana miaraka amin'ny Ray sy ny Zanaka. Izy dia niteny tamin'ny vavany mpaminany. Isika mino ny fiangonana iray, masina, miorina amin'ny fanambarany apôstôly, ary manerana izao tontolo izao. Isika manaiky ny batisa iray ho famelan-kelika, sady manantena amin'ny fitsanganana maty, ary ho fiainana mandrakizay. Amen. Ry havana malala, mialoha ny tena isarantsika dia mba mianta aminao misy fampitam-baovao tokony mba hoenonao hojerenao, ampahafantarina anao ity vetivety kely monja. Zao volana jona izao dia ray volam-bokatra eto anivon'ny fitandremana Ivandry Firaisana. Isaky ny alahady dia misy mandrakariva fotoana azahoantsika manatitra izay azontsika ho aterina amin'izany asan'Andriamanitra izany. Ny asa izay miandry fanatanterana ny akanjo. Efa tena ny fanarantsika io ekentsika ny manao an'io dia eto koa no anentanako anao hiantsoko ny zanak'ampelezana rehetra, na eto Madagasikara zany na any ampitan-dranomasina rehetra any, indrindra moa fandreny fiangonana, ndao sika hifanometanana amin'izao ray volana ho an'ny vokatra izao. Ary amin'izany indrindra dia reto misy vaovao izay angatahako ny komity ao amin'ny fanondrenana hitondra sy ampafantatra izany amintsika tsirairay avy. Da mandroso ianareo komity. Ary matoky indrindra aho fa izay nanomboka asa tsara tao anatinareo no atateraka izany mandra-piavy ny andron'i Jesosy Kristy. Izany teny eo amin'ny Filipianina toko voalohany andin'ny fahenina izany ry havana no entin'ny komity fanamboarana ny akany miaraba atsika mpianakavy ny finoana indray. Araka ny efa fanentanana ataon'ny ray aman-dreny mpitandrina teo dia maro no efa miverina na noho ny nanatateraka mpitiavana
ny adidiny a rehefa nylazana fa efa misokatra indray zao ny fitohizan'ny asa fanamboarana ny akany. Ny fanatanterantsika zany adidy zany dia mariana fa mifanaraka amin'ny fenitra sy mifepetra miatra manoloana ny fisian'ny valanaretina Covid-19 eto amin'ny firenena. Toromarika izay atoro antsika izany ho an'ny tsy afaka mankaty am-piangonana ny alahady noho ny antony araha mahafantatra dia misy valopy azo raisina amin'ny andavanandro ao amin'ny mpandrarahany fiangonana izay azo averina ao amin'ny any amin'ny fotoana izay ahafahantsika manatitra izany. Misy boky ao izay raketana ny izay rehetra natolontsika tamin'ny mpitiavana. Ho antsika indray izay tonga mivavaka isaky ny alahady dia misy latabatra eo an-tokotanim-piangonana araka amin'ny fandaminana ary misy tompona andraikitra mandray ny vokatra izay atolontsika. Ho antsika zanakam-pielezana ny ampitan-dranomasina sy izay rehetra tsy afaka manantona noho ny antony maro samihafa dia iangaviana indrindra isika hijery ny seram-pifandraisana azafady ao amin'ny site web ny fitandremana FJKM Ivandry Firaisana. Ny farany dia filazana momba ny fizotry ny asa. Rehefa mifandinika ny fiangonana, ny komity sy ny entreprise mpanatanteraka ny asa dia tapaka fa hitohy amin'ity volana jona ity ny asa rehefa nahato nandritra ny fotoana fohy. Arak'izany ravana dia mahereza fa misy teny hita ao amin'ny Hebreo 9:10 manao hoe fa Andriamanitra tsy mba tsy marina hanadiny ny asanareo sy ny fitiavana izay nasehonareo ho voninahitry ny anarany. Efa niaraka nanomboka asa lehibe tamin'Andriamanitra isika dia manentana anao etseo ny finoanao aza vela ny valanaretina sy ny olana anakana anao tsy haneho ny fitiavanao an'Andriamanitra. Ary misy fitsipika izay hitaizany iray aman-dreny ato amin'ny fitandremana antsika tsirairay manao hoe aza mamorona ny tsy misy nefa aza manafina ny misy. Misaotra anao ry havana naharitra ny haino hatramin'ny farany ary manantena ny fientanana avy aminao. Voninahitra ao an'Andriamanitra rery ihany. Eo am-pitsanganana no anaovantsika nira 920 andiny ny voalohany ihany dia apetraka ny tsodrano. Raiso ny tsodrano izay tononona amin'ny anaran'ny tompo ary ho tanteraka aminareo rehetrany. Ary Andriamanitry ny faharetana sy ny fiononana ny ampirahevitra anareo araka ny Kristy Jesosy mba ho saina raisy vavaray ny arahanareo mankalaza n'Andriamanitra rain'i Jesosy Kristy tompontsika. Ho azy eny amin'ny fanjakana mandrakizay. Amen. Petraka manao vavaka mangina isika. Ho an'Andriamanitra irery eny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Dia miraso antsika rehetra ry havana.